Antivalina trano tokolazoky vavy no endrika arabananao tonga soa toa anatin'ny fandarana be 261 manasanao ihany koa anaka amin'ny fandarana hatramin'ny farany tenako. Hitantsika moa totoza soma tsara maro amin'ny fisarihana fa 7 ny kombi million 450 ary amin'ny fisarihana fa 9 ny kombi 535 miarabanareo rehetra izay nahazo tamin'izany moa ny tenako maro dia maro tokoa moa ianareo nahazo tamin'izany fa aveko tonona ihany nefa mivalana fisarihana raha ny tombo kombi million 450 moa dia ny 18 24 48 ary kosa ny 49 ny valana fisarihana ny tombo kombi 535 dia ny 4 16 25 27 ary ny 30 amin'ny teny moa dia fisarihana ny loto du patrimoine izay fiara-miasa amin'ny bet 261 ary ihany koa ministera ny serasera sy ny kolotsaina ny tombon-drehetra azo amin'io moa dia atolotra ho fanatsarana sy ho fanarenana ny vakoka malagasy. Totona miarantsika amin'izany loto du patrimoine izany ary amin'ny teny dia ny 56 millions 633 200 ariary. Any amin'ny tapany fahatelo tahaka ny mahazatra moa tsika miendrika ny fisarihana fa azo kosa tsika dia hitrafetrany amin'ny tapany voalohany hazakazaka zovaly. Henry qui vient à son extérieur, Gypsy Jet Set qui a toujours le meilleur devant Ale Henry qui est en deuxième position, Gypsy Jet Set qui va triompher quasiment de bout en bout devant Ale Henry, Brockback Mountain avec Saint-Nicolas et Shaiway. Victoire du 16, Gypsy Jet Set. Sambatra izy mahazo sambatra ery ny kosatsika ao amin'ny rapitsomo dia tanteranao Deauville prix de chenette arahantsika amin'ny sivurazy fahefany aleto antoerana course plat mirefy 700 sy arivo metatra moa izy io côte droite 16 partant inona indray no basé atolotranao any tokantrano any dia numéro 2 entiny Christophe Soumillon ny 14 kosa dia Stéphane Pasquier. Ny belle chance atsika dia numéro 8 Mendy Isabal, 9 Eddie Ardouin ary 1 Pierre Charles Boudot. Ny outsiders atsika dia ny 6 Velan, 16 Michael Barcelona ary 5 Journiac. Ny DLC atsika kosa dia numéro 12 Roland Thomas, 15 Christian Demuro ary 11 Tony Picconi. Ny favori atolotranao dia numéro 2 Christophe Soumillon, 14 Stéphane Pasquier ary 1 Pierre Charles Boudot. Ny coup de cœur atsika dia numéro 3 Crastus. Ary ny quintety panomana ny bet 261 ho atsika ny tokantrano kosa dia ny 2 3 14 1 ary 13. Maro dia maro tokoa moa ny olona izay tsara vitana teto amin'ny bet 261 na nandritry ny herinandro lasa iny na koa ty herinandro vaovao ty no tsara vitana ka nahazo ny ordre tamin'ny Quinte Plus. Ity namana iray ity izay lalao tao amin'ny galana Kintana moa dia nandrotraka ny vola 4,000 ariary tamin'ny Quinte Plus ny bet 261 ary nahazo ny ordre izy nahazo lela vola 120 millions 309 100 ariary izay avy eto amin'ny bet 261 moa dia miarabany manokana an'io namana iray io. Atolotranao kosa ny tsombontsombo match izay azonao lalaovina ao amin'ny rapiso maro dia maro moa ny match izay afaka hisafidianao fa manasanao izay anantona ny toeram-pivarotana bet 261 akaiky anao. Atomboko amin'ny foot izany teny qualification na Europa League Vahita ifandona amin'ny Balaton etsika dia makany Vahita. Ny tennis kosa indray dia Raonic Milos ifanandrina amin'ny Krajinovic etsika dia misafidy ny Raonic Milos. Ivadika kely amin'ny basket indray atsika ao anatin'ny NBA trano dia Houston Rockets ifandona amin'ny Oklahoma City eto kosa tsika dia misafidy ny Houston Rockets. Raha nampifampitomboana moa continent ireo dia mameny 4,48 nampitombona ilay vola iray alary izay nilalovantsika dia mahatsika ilay vola 44 800 ariary raha toka manana tsy misy diso izy ireo. Sambatra izy mahazo sambatra ery toga eto amin'ny tapafatelo atsika tokilasy tokivavy dia ny lotobet moa izany. Tiako ary mampafantatra antsika fa misy moa ny fiovana eto amin'ny lotobet ny bet 261 mifarana anio tamin'ny sivana fisarihana ny loto izay tokony ho tanterana omaly fa manomboka amin'ity anio ity kosa alarobia izany dia miverina amin'ny laoniny amin'izay amin'ny 4 ora sasany fisarihana ny lotobet manomboka amin'ity anio ity ozy ary tsy miova intsony ny fisarihana. Azony rehetra atao tsara moa manatrika izany eny amin'ny casino Fimaroli Antany
patrimoine reny na maimaimpoana izy io fa tsy misy mividim-pidirana ary ihany koa amin'tian'io itsitsika niatrika amin'ny fisariana ny loto du patrimoine nitotona miarantsika amin'izany moa dia ny 56 millions 633 200 ariary tsy andrelantsony antsika fa hidravetrany amin'ny fisariana eo mba fanatrehan'ny police des jeux ary ihany koa mijery eto amin'ny casino Fimarolinao. Ny voasaiky voalohany tamin'ny combikana 535 dia lara fahenina amby folo na numéro 16. Ny voasaiky voalohany tamin'ny combi million 450 kosa dia lara voalohany na numéro 1. Ny voasaiky faharoa tamin'ny 535 dia lara fahavalo na numéro 8. Ny voasaiky faharoa tamin'ny 450 dia larana fadimy amby efapolo na ny 45. Ny voasaiky fahatelo tamin'ny 535 dia larana fafito amby roapolo na ny 27. Ny voasaiky fahatelo tamin'ny combi million 450 dia larana fadimapolo na numéro 50. Ny voasaiky fahaefatra tamin'ny 535 dia larana fahatelo na numéro 3. Ny voasaiky fahaefatra sady farany tamin'ny combi million 450 dia larana fahaefatra amby telopolo na ny 34. Ny namarana fisariana tamin'ny 535 kosa dia larana fahaefatra na numéro 4. Avy eo tonoana aminao rivaly fisariana tamin'ny combi million 450 dia ny 1 45, 50 ary ny 34. Ny valiny fisariana tamin'ny combikana 535 kosa dia ny 16, 8, 27, 3 ary ny 4. Loto du patrimoine. Ny talata fa 5 aogositra 2024 arabaina avokoa ireo rehetra nandray anjara. Tafiditra ao anatin'izany ianareo 4 nahazo ny polo avy aty amin'ny loto bet. Ianareo 320 ihany koa izay isitraka ny fahazahoana ny someso makasika ireo vaovao rehetra momba ny loto bet. 5 ireo mpilalao na hita tamin'ireo taremarika voasarika nandritra ny loto du patrimoine. Loto bet mihodina ny vintana. Ny voasaiky voalohany tamin'ny combikana 535 dia larana fahatelo amby telopolo na ny 33. Ny voasaiky voalohany tamin'ny combi million 450 kosa dia larana faharoa amby roapolo na ny 22. Ny voasaiky faharoa tamin'ny 535 dia larana fadimy amby folo na numéro 15. Ny voasaiky faharoa tamin'ny 450 dia larana fahaefapolo na numéro 40. Ny voasaiky fahatelo tamin'ny combikana 535 dia larana fahaefatra amby roapolo na ny 21. Ny voasaiky fahatelo tamin'ny 450 dia larana faharoa amby telopolo na ny 32. Ny voasaiky fahaefatra tamin'ny 535 dia larana faharoapolo na numéro 20. Ny voasaiky fahaefatra sady farany tamin'ny combi million 450 dia ny larana faraka amby telopolo na ny 31. Ny namarana fisariana tamin'ny combikana 535 kosa dia larana faharoa amby telopolo na ny 32.
aveo kotonona aminao ary mivana fitsariana atao amin'ny combi million 450 dia ny 22 40 32 ary ny 31 ny valany fitsariana atao amin'ny combi 45 35 kosa dia ny 33 15 21 20 ary ny 32 efa azosika atao moa amin'izao fotoan'izao ny milalao ny lotobet amin'ny alalany orange monnaie na ny combi 4535 izany na ihany koa ny combi million 450 toy izay ihany koa ny azakajovaly ary ihany koa ny jeu virtuel manasanao ary anindra ny 144 dièse dia manaka avy hatrany ny tourmaky raha pitso ihany koa tsika niatrika ny fisarihana manaraka ny powerball izay adinany totona 138 milliards 567 millions 112 497 ariary izay miandranao raha toka ticket master sano jifainao miandrantsika amin'ny ticket flash kosa dia ny 13 milliards 856 millions 711 249 ariary dia izay atoko lasopy vavy no azonay ratolotra tamin'ity ity ankasitrahako hatrany no nankaty sapaka amin'ny fandaharana dia mametraka amin'ny veloma mandra-piao no ampapitsy indray veloma toto Loto du patrimoine ny talata fa 5 aogositra 24 arabaina avokoa ireo rehetra nandray anjara tafiditra ao anatin'izany ianareo 9 nahazo ny polo avy aty amin'ny lotobet ianareo 3 ihany koa izay isitraka ny fahazahoana ny someso makasika ireo vaovao rehetra momba ny lotobet 9 ireo mpilalao na hita tamin'ireo taremarika voasarika nandritra ny loto du patrimoine lotobet miodina ny vintana sambaterie